Manao ahoana Pasitera? Saika tsy tratranareo tato aho. Manao Izany ve? ahoana? Eh, manao ahoana ny zazakely? Io ka salama tsara. Ie, ka ahoana? Inona ny vaovao? Aa, tsisy vaovao ka. Fa zao Pasitera, saika misy resaka ho resahako aminao. Ie, mety ny teninao. Sao dia mba mahita asa ho anah Pasitera fa tena mijaly be mihitsy izahay mianaka. Fantatro tsara ange ny fahasahirananao ry Mitia e! Saingy. Fa saingy ahoana Pasitera? Hitanao ihany anie ny fahasahiranako Pasitera e! Honjohonjoko izaho samirery ny fiainako. Eny e, fantatro tsara ange ny tianao ho lazaina e! Saingy tsy afaka manome valin-teny anao izao dia izao anie za e! Fa ahoana Pasitera? Za anie tsy mifidy asa fa izay misy dia ataoko daholo e! Aleo aloha hifampidinika amin'ireo mpino sasany aho sao dia mba mahita vahaolana ho anao ry zareo. Dia mino ve za fa mety misy azoko antenaina Pasitera? Aleo aloha hiresaka amin-jareo aho dia manome valin-teny anao amin'ny manaraka e! Izay aloha fa ohatran'ny mbola maimaika kely aho fa tikatra. Ity hividianana sakafo ho anareo mianaka. Misaotra betsaka Pasitera. Tsisy fisaorana ka. Oka rangahy, tena ohatran'ny tsy hita tany fa any amin'ny habakabaka. Ah, Monsieur Rado. Salama. Tohizo rangahy ilay mozika teo fa tena tsara be a. Ao tonga dia ataovy e, andramo, andramo. Ao ary. Eto moa ilay do teo. Zao ve? Mbola tsy mitendry fa mipetraka fotsiny ilay tanana. Ity izany ilay anankiroa dia eo ilay do, ity anankiroa dia eo ilay do, ity anankiroa dia eo ilay do. Dia manandrana aminao hoe do. Atao ohatran'izao. Do, re, re izany ito an. Tsirairay dia avela. Tsirairay do dia avela. Re, manao hoe mitovy daholo ny durée-ny. Trois, quatre. Avela amin'izay, manisa aloha vao manomboka. Un, deux, mbola tsy manomboka, mbola tsy manomboka. Un, deux, ok aloha. Un, deux, trois, quatre. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Ataovy miadana aloha. Ah, tsy izany ange ny zavatra saika ataonao e. Ary tsikaritro fa ohatran'ny tena izay fekiry izay foana ianao an. Tsy izany ry Monsieur Sucy fa fahatsiarovana be ho an'azy izay fekiry izay. Fa ahoana Rado? Raha mety dia aleo fa tantaraiko aminao ary ny fiainako. Fantatro nefa rado zao e. Ary mahay maminany a. Tanan'olo tiako ve dia tsy ho fantatro. Miala tsiny aloha fa nanapaka an'ilay fikira tsara tarehy teo e. Tiako be izy iny. Noforoniko atao ouverture amin'ny mariazintsika. Zany ve? Tena mahay miteny rangahy ty malalako ty a. Mba ampianaro amin'izany ary za e. Ao ary e. Dia ahoana moa izany no tokony ataoko? Mila mianatra naoty aloha ianao izay vao miditra zavatra hafa indray. Dia ahoana koa izao anao andeha hanao stage izany? Atao ahoana ary fa izay ny baikon'ny lehibeko. Tsy maintsy arahana anie izany e. Aa, tsy tiako koa izany programme-nareo izany ka. Mitia, dia tsy hiasa izany? Dia rahoviana izany nareo no mandeha? Rahampitso izahay no manainga. Tsy mety e! Sao dia amin'izay ve rangahy tonga dia rahampitso? Mitia, enim-bolana fotsiny ange e! Vetivety izany aminao? Vetivety moa izany e! Ao ange ianao e! Misy zavatra omeko anao aty. Tsara izany e! Ity ilay izy. Akipio ny masonao. Akipio. Dia miteny rehefa mihiratra aho. Oay, fa peratra inona koa izao ity? Ity ilay peratra nampanamboarina fa vita. Izay vao vita. Ao anie. Ilay anaovana ny raharahantsika ve? Ie. Ange ianao no nitsofohako anazy e. Zay. Dia tsy esoriko intsony izany ity raha tsy tonga ialahy. Eny e, sady izany e vetivety. Tandremo ary ialahy sao dia tsy miantso anah raha vao tonga any e. Aza matahotra hoa ndry. Allô? Maheno? Hay, ah. Salama tsara ve aloha ndry e? Salama tsara. Dia manao inona izao elah? Ah, mba repos kely androany dia niantsoantso an-dry. Sady za malahelo be an-dry. Zany a, heveriko fa tsy nahatsiaro anah mihitsy. Fa zao aloha e! Aa, misy vaovao lehibe ho lazaiko anao. Ha! Vaovao inona akia izany ry chérie? Nandeha tany amin'ny dokotera aho dia hoe bevoka 2 volana hono za. An! Zany ve? Ohatray! Ary toa tsy faly akory elah? Aa! Fa angaha moa izany fa tsy nampoiziko fotsiny. Humm. Tandremo fa rehefa miverina ianao dia tsy maintsy atao ny raharahantsika. Ie. Humm, ok ary e. Humm, eny tsara. Ary ahoana koa ary izany? Tsy azoko mihitsy. Fa ahoana koa ary izany ataon'i Rado izany? Oay le ty téléphone. Hein? Tena tsy mandray mihitsy. Andriamanitra ô! Tena maty mihitsy ny téléphone-ny. Zay vao fantatro fa tena tsy tia anah mihitsy Rado a. Vao fantany hoe bevohoka aho dia nilaozany. Tena tsy mihinana intsony koa. Inona re izany no ataoko e? Tena henjana izany ry se a! Hono a, nanao ahoana le izy Pasitera? Eo mihitsy izao no tena olana, mbola tsy manana valin-teny omena anao aho. Izany ve Pasitera? Tena kivy aho e! Angamba ny hafarako dia tadiavako olona hitaiza azy ity zanako ity. Mitia, aza manao an'izany ianao, manàna finoana. Efa mivavaka foana aho Pasitera, ary nankiniko tamin'Andriamanitra ny fiainako nefa tsisy vokany hatramin'izao. Aza manao an'izany ianao, mbola misy tsy sitrapon'Andriamanitra ao matoa tsy tanteraka ny fangatahanao. Tena miangatra Andriamanitra Pasitera. Aza manao an'izany ianao an. I Kristy ary an, nampijaliana, nokapohana, nofantsihana tamin'ny hazo fijaliana, nefa zanany. Maika fa tsika olombelona tsotra. Aa, vao maika marary ny lohako Pasitera. Aleo aloha za handeha. Eny e, nefa azo adino ny mivavaka an, fa zay ihany no fankaherezana lehibe ho antsika. Dia ity misy vola kely ho anao. Ity, ity. Efa mahay be mihitsy ianao zany a. Ianao nisaorana fa raha tsy ianao nge tsy nahay an'izany aho e. Tsy isaorana dia tongava amin'ny ambony indrindra. Misaotra betsaka. Aza adino fa io nge mandramaty fianarana foana ny fiainana e. Tsisy tapa-pahaizana fa mianatra daholo. Mba mangataka ianao rangahy mba hiteny e. Zanako. Zanako, tsy maintsy mandao anao Neny. Mino aho fa ny olona izay hahita anao eto, mety ianao izay hahasambatra anao. Zanako. Neny tsy afaka hanao n'inon'inona anao tiavina. Aleo amin'izany zanako izany aho. Aleo amin'izany zanako izany e. Dry, f'iza koa io zazakely io? Fa zanak'iza koa io? Ah, zay e! Misy taratasy. Ary toa misy taratasy izy izany e! Ao hoe mba vakio kely e! Tazao ty zaza kamboty ity. An? Fa ahoana? An? Tena zaza narian'olona izany ito. Dia ahoana ito ry Mahenina? Raha ny hevitro aloha, ndao aloha entina any amin'ny fokontany aloha. Andao ary. Miverina aloha tsika. Ndao dia any. Andriamanitra ô, ty lozako. Dia vitako ve ny nanaran-janako? Mitia, na inona na inona hitranga, na inona ny zava-miseho, dia tsarovy fa tsy ho verin'izay tsy ho zanakao io. Ary ataovy ao anatin'ny sainao fa vitanao foana io. Tena marina mihitsy izany. Tsy maintsy vitako foana ny zanako. Zanako. Oay, ary aiza ny zanako teto? Iza no naka ny zanako teto? Vormaen, fa iza hoa ny atao anaran'ito zaza ito? Ataony anaranao sao atao anarako? Asa! Ze antsoinao azy mety daholo fa zavatra tsy azoko hoe inona nanarian'ny reniny an'ity zaza ity. Za koa nefa mba gaga e! Fa maninona nefa raha atao mitovy any anaranao hoe Ravaka e? Tsy aleo ve atao Emelie ny anarany? Ha! Ary ianao zany tena mahita anarana mahintsy e! Zay. Dia ao indray. Tsara ny sarinay a. Ao aloha ndry, todika ary. Araza mihetsika be. Ery ndry. Ao koa jerena. Ouh, ay, tsara kely ery sarinay. Emily kely, tiako iny goûter an-dry a. Tondran'i Neny goûter ndry. Nandeha niantsena akia za dia nitondra an'ito zavatra ndry ito. Mangalatra. Hay ndry mpangalatra ato amin'ny tanàna ato, tsy miala eto ndry. Hoentiko any amin'ny polisy ndry. Fa misy inona? Any amin'ny polisy ity Ary ianao zany mpangalatra eto an-tanàna eto. Ianao daholo zany mangalatra an'ireny lamba lamba very eto ireny ireny. Nangalatra ve za tompoko? Oji. Madama, tsy nangalatra. Fa inona izy? Fa tsy tsy nangalatra ianao amin'ny zavatra Tsy nangalatra wa. Ianao daholo. Allô? Allô polisy? Ah, aza miantso polisy zany ry tompoko. Mifona za madama. Mifona ho azara amizay aza miantso polisy. Tongava aty haingana nareo zao. Aty amin'ny villa villa mendrika e. Ampio kely aloha ny ary Mahenina. Dry, fa naninona ity? Ahoana? Mba ampio kely aloha izaho e. Tonga encore angaha toro nefa olona mpangalatra kely aina. Ay, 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 marary be. Aiza ary za zany? Ay. Fa ahoana? Fa ahoana ndry ity? Tsy mpangalatra anie za e, fa iny voankazo iny ihany no nalaiko teo. Aoka re fa soloiko e. Ie, dia ilay zavatra very tato ratsy izay izany dia ndry iny daholo ny hanolana azy? Dia aiza ary ny vola anoloan-dry azy e? Tsy mbola manana ange za zao madama e. Ie, fa ahoana? Dia inona? Tsy mivoaka eo ndry raha tsy voaloa ny vola ilaiko. Fa ohatrinona anefa e? Sady za anie zao mbola tsy manana fa vao hitady e. Ny hanina hohanin-dry ary tsisiko inona ny vola anoloan-dry azy eo. Sa hangalatra indray hanoloana volan'olona? Tsy fombako izany tompoko. Mety ve raha mba misy raharaha kely ataoko ao aminareo dia mandra-panoloko ny volanareo? Zao ary an! Miasa ato aminay fotsiny ndry aloha mandritry ny 2 volana. Mety sa tsy mety? Tsy maninona madama. Misaotra anareo an! Fa inona hoa ny problème ndry e? Mino aho fa manana olana angamba ny olona io. Zay ndray le be centime a. Aza manao an'izany ianao. Vehivavy ohatran'ahy ihany anie io e. Ka aleo aloha ny anontaniako mihitsy ny problème. Fa hono hoa? Fa inona ny problème ndry? Nanary ahy anie ny olon-tiako e! Nanary ahy ny fianakaviako! Very ny zanako! Tsy hitako intsony izay atao! Very koa aho! Ok akia! Mba azon-dry tantaraina aminà ve aloha ny tantaran-dry? Tsy maninona fa aleo ary tantaraiko anao ny fiainako! Tena mampalahelo aky izany tantaran-dry izany e. Koa tsy aleo ve tazomina miasa ato amintsika izy? Tsy manina e. Zay zany. Hono hoa Pasitera, oviana kay nandalovan'ny ity farany teto aminao raha tsy mahadiso? Efa elaela ihany. Angamba eo amin'ny 3 taona eo angamba ny ry se a. Izany ve? Dia tsy azonao veroka mihitsy ve hoe lasa aiza? Efa nitady azy ary se fa tsy nahitana azy mihitsy fa angamba lasa lavitra. Ka tsy fantatro mihitsy ange izay antony nahatezitra anazy tamiko e. Raha mifiladiny anie dia tsy zakany mihitsy izany zavatra nataonao azy izany e. Hein? Azonao lazaina amiko ve Pasitera? Ny amin'izay angamba aloha se dia alao rehefa mifankahita nareo no mifampiresaka sa ahoana ozy ianao? Mitia, mba ampiomano kely akia ilay mpianatra. Eny tompoko. Emilia, ndao miomana fa tara ndry. A, inona no entin-dry? Mbola hividianan'i Neny goûter ange ndry e, mbola maka vola any amin'i Neny atao goûter. Efa ohatry Emilia izao marina izay ny zanako an. Efa vita ve ilay zaza ry Mitia? Ndao, ndao hianatra fa tara. Fa ialahy ty ve aloha tena tia anah e? Ianao koa zany. Zany ve dia mbola anontaniana ihany? Ka omeo porofo ary aho e. Ko ireny efa fanomezana nomeko anao be da be ireny ko inona indray ary? Tony ve? Fiakanjo, firavaka, poketra, zavatra potika rahampitso ireto ve? Ka inona ary no tianao ataoko e? Ka tokony mba omen'lah zavatra hivelomako kosa ange aho e! Dia ny trano hipetrahana. Ka efa za ary miantoka ny fiainanao ka inona indray ary? Ka za ve zany hiandry izay omenao anah foana fa tsy mba manana ny ahy mihitsy e! Aleo ary fadin'ino izany e! Fa na izany aleo aloha tsika andeha e! Andeha ho aiza? Tiavina! Emelia! Avia ndry e! Avia ndry e! Ahoana akia? Ormaine, avia ianao hijery an'i Emilia sy Mitia e! Mifankatia kosa e! Na za koa aza tena miaiky mihitsy fa tena mifanakaiky fo mihitsy izy mianaka reo a. Ahoana? Dia ahoana? Mbola anao indray? Dia ahoana? Ataovy bisous ary aho dia enjehako indray. Ao ary e! Haingana! Oay! Emilia, tsy aleo amin'izay ve mody? Aa mbola hilalao aho. Hitanao aho mety ihany ny tiako. Zany ve? Ataovy bisous ary e! Ormitia, aza mimôlamôla amin'ny zavatra tsy hay fa ny raharaha ny atao. Eny tompoko. Za tena gitara. Zany hono ry Mitia. Avia, avia ndry. Eo. Voalohany indrindra mihaino tsara anaovako anazy a. Zay. Voalohany indrindra vetivety. Vetivety fotsiny a. Oh, hay ve ndry manana talenta be ohatr'izany e? Aa, aiza kosa e? Aiza akia no nampianatra an-dry an'izay? Dadanay anie mpampianatra mozika taloha e. Zany ve? Maninona akia raha mba ampianarin-dry koa i Emily? ity a. Eny e, manomboka izao ndry dia aza antsoin-dry ramose sy madama intsony izay fa ataovin-dry hoe nenitoa sy dadatoa. Tsy maninona akia fa tena sainisainy be mihitsy e. Tsara be io. Evelio ô, tsara be izao. Tsara be io. Tsara be akia Emelie. Tena tapaka mihitsy ny tsinaiko tamin'ilay izy ka. Tena afaka andro mihitsy aho raha vao miaraka aminao. Tsy mba ohatran'ny any an-trano. Hay! Inona koa izay izany eo? Marina anie izany e. Koa tamana any foana. Aiza kosa e. Hita fa za mihitsy rehefa mba miaraka kely dia koa aleo amin'izay aloha mba hody e fa masisitra ny any an-tranony. Ka. Ka inona indray e? Mbola hamaly ihany? Ianao koa masiaka a! Zaza mihitsy e! Mbay ianao ary! Indreo ianao fa mila ady a! Zaza mihitsy ka! Dia ahoana konko izao ny valin-teninao amin'ilay resaka iny? Amin'ilay asa ve? Fa inona indray e? Azafady ô. Eh, ary avy aiza? Avy niantsena. Koa aty ny lalana. Ka kamo hanaraka arabe ary dia nanao hitsin-dalana. Hitsin-dalana e, hitsin-dalana. Hitsiko ny tamaina. Ndany ianao mandeha. Eny tompoko. Mpanapy marikoriko. Dia ahoana? Matahotra ny any an-trano indray? Sady iny ve izao tsy hitatasika any? Dia ataoko mahita ahy iny raha izany. Tsy raharahako aloha izany e! Fa ahoana ilay resaka? Tsy aleo ve manaraka tohizana ny resaka fa aleo aloha za handeha. Dredredredredre! Tsy miala eo ianao! Fa ahoana e? Valio aloha ny teniko teo. Sady be resaka ihany kala ihany iny. Hoe ho tonga eo ve Rafotsy? Aleo koa ho avy eo fa hifanatrehana ity resaka ity fa efa ela koa izay e! Aza mba manao an'izany kosa ianao. Ianao indray aloha dia tsy mihetsika eto raha tsy mahazo ny valin'ilay resaka e! Aleo ary ianao omeko vola ampiasainao ataonao foin e. Dia rahoviana? Ah, aleo rahampitso aho miantso. Raha vao mamitaka anefa dia tongavako any a! Eny hoa fa aleo aloha za andeha e. Ary toa tsy manao bisous koa ry lahy? Ay, ianao koa dia tsy. Eny ary e! Ndiana, bisous chérie! Andeha hivoaka angaha nenitoa? Ie, andeha hikarakara an'ilay passeport-tsika akia za. Le andehanana hanao vakansy any andafy ve? Ie. Oe! Aiza any andafy? Sao dia betsaka nenitoa? Ie, andeha hikarakara anazy kely aloha za. Andeha andeha koa nga dadatoa? Andeha ho aiza? Ianao izao no mandeha. An? Ty, mazava be izany. Ianao izao no mandeha. Tsy azoko anie ny tian'i dadatoa ho tenenina e. Ndry, izany ve dia tsy azonao e? Arony ny entanao dia lasa ianao mandeha. An? Fa inona kay ny antony? Tsy misy antony, fa rehefa izay dia izay. Sao dia, sao dia ilay tary an-dalana tary ny olana anao? Tazomiko tsiambaratelo anie iny e. Ah! Eo no mandeha any no fantako. Mifona dadatoa, mifona. Ho aiza re aho raha hiala ato aminareo? Ka tsy maintsy mandeha ianao sa inona tadiavinao? Lasa ianao. Mifona dadatoa, mifona. Izany hoe tsy hiteny e. Mifona dadatoa. Sa ity no tadiavinao? Andeha ianao sa tsy andeha? Aoka aloha, haka ny entako aho. Ny tianao aza efa lasako. Lasa aiza? Ka vao lasa ange ianao dia nahoriny daholo ny entana e. Fa ahoana hono? Fa angaha izy tsy niteny mihitsiny? Hum, nanontaniako izy teo fa tsy nety niteny. Ny handeha ihany no nasesiny. Mahagaga anah zany a! Izy raha vao nilazako hoe hanao vacances any andafy tsika dia faly ery iziko. Zay aloha no tsy haiko e! Ka tokony nasianao niandry anah anie izy zay vao nandeha e! Dry, toa za indray no teniteneninao amin'izany hoe ndana izy tadiaviko. Dia ahoana zany izao? Ny taratasy rehetra efa vita, ny passeport efa vita. Humm, efa tsy te handeha izy zany.